Olombelona kitra sokajokony herany ato ny eto Analamanga dia somary nikisaka eny Sabotsina mihana indray aloha zany zao ireo mpilalao baolina kitra sokajokony ka nanomboka ao Mahala Sabotsy ihany koa ny fananana ho an'izay sokajy zokony izay fidinan'ny tompon-daka eny Sabotsina mihana izy ity ka itiarantsika amin'ny sary ity dia ny fiainan'ny Seminao Madarelle sy ry zareo azy amin'ny naveny amin'ny 67 hektara ary zareo manao akanjo mena amin'ny sary moa naveny amin'ny 67 hektara izay nandresy tamin'nyisa enina no telo ny ekipan'ny Seminao Madarelle somary sahirana ihany ny Seminao Madarelle tamin'ity andro voalohany ity noho ny tsy fahampian'ny mpilalao tonga teny toerana dia entanina manokana araka izany ny mpilalao ny Seminao Madarelle mba ho tonga hiatrika izany fananana izany sy amin'ny atalata izao moa dia izy ny fanazaratena iraisana ary fanambarana ihany koa ny karapilalaovana dia tsonitsika mpilalao ao amin'ny Seminao Madarelle mba ho tonga hamonjy izany fanazaratena izany amin'ny atalata ho avy izao.